Ravina malala ampifaliana azontsika miona toy zao ary amtare miramira izay azontsika avany hoe voninahitr'Andriamanitra ny amin'ny tombonandro miaintsika azontsika miaindray ny ten'Andriamanitra ndraisantsika ny afatra tsara sy omeny teny ho aminareny ny fahasoavana sy ny famindram-po ary ny fiadanana avy an'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy zanaka indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana amen. Talata 13 septambra 2022 ibanjenantsika no hevitra manao hoe velonona ny mpino. Andeha ry havana idera sakalazan'Andriamanitra isika. Ideran Jehovah amin'ny foko rehetra aho, anambara fahagaganao rehetra aho, ho faly sy ho ravoravo aminao aho, ankalaza anaranao ary avo indrindra aho. Amen. Never
dia hivavaka isika. Raha Andriamanitra tomponay io, Andriamanitra tompony finoanay ianao, koa mendrika ho deraina. Eny ankalazana, eny ameram-boninahitra manak'izay koa, ary tsisy manakana anao anio nyizany no ny herinao no ny asanao, fa Andriamanitra tsy tohinao. Misaotranao zay ny amin'ny finoana ka joronay sy ivelomanay. Tompo, mahatsiara fotsonay izahay, koa mifona aminao, finoany fahatsoanay. Fa namasino, midira ty anatinay raha isainy sy andray ny afatra tsara avy amin'ny mofinainy izahay, ka ilazana fa velon'ny finoany izahay. Mitenena Tompo, fa vonintiananao izahay. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen. Ravana malala, ny finainao antsika amin'ny teny ity dia vitanao filazantsara nosoratan'ny Lioka. Lioka 7:1 ka hatramin'ny 5. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary Jesosy niantso ny 12 eo aminy, ka name azy hery tsy fahefana hamoaka ny demony rehetra sy hasitrana aretina. Ary izy naniraka ireo handeha hitoro ny fanjakan'Andriamanitra sy hasitrana ny marary. Ary hoy izy taminy, aza mitondra zavatra ao amin'ny alehanareo, na tera, na kitapom-batsy, na mofo, na vola, ary aza misy mitondra akanjo roa. Ary izay trano idiranareo dia ao ny toero, ary avy ao indray no ialao. Ary izay tsy mampandroso anareo raha miala amin'izany tanàna izany ianareo, dia hitsano ny vovoka ho afaka mitongotrareo ho vavolombelona miampangazy. Dia lasa nandeha izy ireo ka nitety vohatra hitory ny filazantsara sy nahasitrana teny tontolo ely. Amen. Ramasino, manamasinanay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ao aminao hatrany ny fiadanan'i Jesosy Kristy ilay tatsy hamonjy ny very. Mofinaina novakina tamintsika teo, Lioka 7:1 dia milaza nandran'ny apôstôly 12 ka azo fitinina hoe ivelomo ny finoana marina. Inona ravana ny dikan'izany? Ekeo ny antson'i Jesosy Kristy. Ekeo ny antson'i Jesosy Kristy. Ny mindy izay manaiky ny antson'i Jesosy akeo aminy aloha, io ny dingana voalohany, makeo amin'i Jesosy. Nanaiky ny hery sy ny fahefana fa tsy matoky tena. Manaiky ny hiraka ny rahana ho famonjena ny hafa. Zany ry havana. Zao koa no afatra ho antsika, matoky tanteraka an Jesosy. Matoky tanteraka an Jesosy. Tsy navelan'i Jesosy hitondra vatsy ireo mpianatra ireto, fa hiankina amin'ny feno. Atoky azy ihany fiaina amin'ny manontolo eo ampanefana ny hiraka mpanovina. Fianteherana feno amin'i Jesosy Kristy manko no atao hoe finoana. Ny velomin'ny finoana marina dia akatoa fotsiny Jesosy. Zany ry havana, akatoa fotsiny Jesosy. Nampiomana Jesosy ka tsy hoe satria izy no maniraka sady efa nanome heriny sy fahefana dia handray avokoa ny olona. Tsia, mety izy tokoa ny tsy handray, ary ahitsany vovoka ho afaka mitongotra ireo ho vavolombelona miampangazy. Hoy Jesosy. Dia nandeha izy ireo. Zany no finoana mandeha na mety tsy ahomby aza. Ny fankatoavana no zava-dehibe fa tsy ny vokatra. Ny vokatra miankina ny safidiny andrahana izany. Zany ry havana, afatra azontsika mivelona finoana marina ao amin'Andriamanitra sy ao amin'i Jesosy Kristy. Raisy zany ry havana, ho voninahitr'Andriamanitra. Andeha vavaka isika. Andriamanitra, misaotranao no ny mofinaina nomenao anay izay milaza ny tokony hivelomin'ny finoana marina, dia ny fanekena ny antso sy ny fatokiana ary ny fankatoavana an Jesosy. Jesosy, misaotranao izay amin'ny asa nomenao anay. Taio izany ary ampirezo izay hanao asa tsara amin'ny finoananao, ka hijoronay ho vavolombelona fa avy aminao izany, ka hivelomanay ny finoana marina. Mio asa ny mitady izany Tompo, ary velomin'ny fikasana tsara rehetra. Tompo, vavaka aminao izay, andreo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao, anendry ny rofo sy ny aretina rehetra. Atoany ny asa fitsaboana. Tompo, atanjao ireo azony manjo, atoandro marivo sy olona sy sahirana, tsy njovy reny am-pikadrana, mitaheny amin'ny azakazaka ataonay, ka amperezanao anay amin'izay atao, sy ny fikasana tsara rehetra. Taekeo ny fianarana ataon'ny zanakay, fitezahana ataonay. Aminaran'i Jesosy mpamonjy anay, no angatanay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe: Rainay eo izay ny an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao,
atao any sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra eo ny an'io izy ianona sahaza ao anay ary mamelana eliko ahy tahaka ny namelanay izay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raha isa finoana riavana nitsodrana todranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ho amin'ny havana rehetra iray finoana ny eny fiadanana sy ny fitiavana mba amin'ny fitokiana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompo. Ny fahasahoan'Andriamanitra ny homba izay rehetra tian'i Jesosy Kristy Tompontsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ho fanahy masina. Amen.